ara-panahy. Velomy ny ara-panahinao. Accessoire ny ambiny ara-material eto an-tany. Accessoire, alamin'ny Tompo izany. Tsy hanala baraka anao ny Tompo. Haleloia. Za miteny amintsika amin'izany mihitsy. Alamino ny ara-panahy. Eo, maharitra mitsangana kely aloha tsika fa apetraky ny Tompo izay. Maharitra mitsangana kely. Marina mihitsy io teny io hoe katsaho aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany, manampy ho anareo ny zavatra rehetra. Amin'ny teny frantsay izy dia hoe et ces choses vous seront données par dessus. Haleloia! Inona ny dikan'izany hoe données? Omeko, omena anareo ambonin'izany rehetra rehetra izany. Maninona tsy ampiharintsika ny tenin'Andriamanitra e? Matoa izy tanteraka enao zegny tsy mampihatra azy, enao zegny misy problème. Fa io rahalahy sy anabavy experimentena, experimenteko a, iainako a, katsahako aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany, ataoko ny sitrapon'i Jesosy, miaina ny sitrapon'Andriamanitra. Manampy ho azy ny zavatra rehetra, manampy ho azy ny écolage, manampy ho azy ny fidiram-pianatra, manampy ho azy ny cahier, manampy ho azy ny vary sy laoka. Haleloia! Tsisy théorie amboarina be io, tsisy hoe ndao ze ze tena hoe te hilamina ara-bola sy resaka ara-materialy a, misy fi misy seminaire amin'ny lahady hariva. Tsia! Eto fotsiny ianao, mandehana amin'ny fahamasinana, mandehana amin'ny tahotra an'Andriamanitra, mandehana amin'ny fiainam-pibebahana, mandehana amin'ny fiainana tena hoe ny fitiavana an'i Jesosy. Sokafan'i Jesosy ho anao izay tokony hosokafana na ara-bola, na fahasalamana, na resaka ara-materiel. Miteny anao an'izany aho fa ny tenin'i Jesosy izany. Haleloia! Mino izany ve ianao? Haleloia! Ianao mitory an'i Jesosy, ianao manambara an'i Jesosy, nefa ianao misy problema ara-bola. Dia hozy ny Tompo hoe, fa ilay Jesosinareo angaha tsy manam-bola? Tena fitiavako antsika rehetra izany zavatra tena tena lazaiko izany an! Misy zavatra mila mitsombadika eo amin'ny tantaram-piainanao. Ary ny fitsimbadihana io, ianao mandeha amin'ny finoana, ianao mandeha amin'ny finoana, miaina araka ny tenin'Andriamanitra, ianao mankany amin'ny lalina kokoa, fa tsy eo amoron-drano foana. Haleloia! Haleloia! Atao ahoana hitory hoe mibebaha ianao? Tsara Jesosy, ho avy eny amin'ny rahon'lanitra Jesosy. Nefa ianao ananan'olona vola. Hoy Jesosy hoe vola Jesosinareo ara tsy mamerim-bola. Tena zavatra sérieux izany resahako antsika izany. Tsy fantatro mahatonga anah miteny an'izany fa olona iray na roa na telo na firy mila zarana an'izany ato. Raha mitory an'i Jesosy isika eto Ambohibao, mahavita antsika Jesosy. Haleloia! Raha manambara an'i Jesosy isika eto Ambohibao, miaina araka ny Tenin'Andriamanitra, mikatsaka ny Fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinana, tsy mahamaika antsika mitory vola, tsy mahamaika antsika mitory trano, mitory fiara, ny mahamaika antsika ny fihavanantsika amin'i Jesosy, manampy ho azy ny ambiny. Haleloia! Fa regleo ny fiainanao, maninona ny an'ny sasany mety, maninona ny an'ny sasany milamina, maninona ny anao mitady tsy hilamina? Tia anao Jesosy, regleo, regleo, regleo. Io rahalahy sy anabavy miracle miaraka amin'i Jesosy, za tena miteny aminao amin'izany. Mandolia ianao an, mivavaha ianao an, tena tena hoe mipetraha ianao, androany aho Jesosy tena hilomano ao anatin'ny teninao aho. Hoy izy hoe katsaho ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany, hanampy anao ny zavatra rehetra. Zavatra rehetra. Io tenin'Andriamanitra io tsy miova io maro Seigneur mandrakizay. Rehefa tsy miova io maro Seigneur mandrakizay. Tanteraka io amin'ny anaran'i Jesosy. Tanteraka io amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy misy mihitsy olona tena hoe nandray an'i Jesosy sincèrement zany. Ary tena hoe mitoetra ao amin'i Jesosy. Tena sahako miteny an'izany. Ary izay manana an'i Jesosy eto, inoako fa samy mijoro vavolombelona an'izany, tsy hisy hoe olana ara-bola foana ny fiainanao. Raha mandroso miaraka amin'i Jesosy ianao, tsy haiko herintaona, 2 taona, 3 taona, mivaha io. Fa misy olona efa 10 taona ao amin'i Jesosy, 15 taona ao amin'i Jesosy, 20 taona ao amin'i Jesosy, tsy haiko hoe Jesosy isa ilay izy, fa mbola mitrosa, mbola mangata-bola, mbola maka vola zao. Misy famarinana tsy marina ao aminao ao. Tena sahako miteny an'izany. Fa io tenin'Andriamanitra io fahamarinana io rahalahy sy anabavy a. Tsy hoe manana ny ampy, tsy hoe manana mihoatra ianao, fa manana izay ampy nomen'i Jesosy ianao, ampy hivelomanao. Haleloia! Izany ny filazantsara rahalahy sy anabavy a. Izany ny filalazantsara. Fa manomboka mihenà anie sahala amin'izany. Fa tsy normal hoe mbola anaty olana foana ianao a, ao anatin'ny fotoana maro. Matory angaha io Andriamanitrao io? Matory angaha io Jesosinao io? Tsy matory io, tsy rendremana io. Fa ny diadavin'i Jesosy aminao, mandrosoa ianao amin'ny lalina. Ny diadavin'i Jesosy aminao, miainà ianao amin'ny finoana. Esory eto amin'ny tany ity tongotra ity, ndana milona any anaty rano. Diadavin'i Jesosy. Iaino ny fiainana ara-panahy ny filazantsara. Tena miteny anao an'izany aho rahalahy sy anabavy. Ny filazantsara izay toriana amintsika eto an, maimaimpoana. Ny zavatra toriana amintsika eto an, gratuit, satria tsy azo amidy io. Haleloia. Fa ny Raiko manome ahy, ny Raiko manome rahalahy sy anabavy, ahafahana manao ny fitoriana. Ary rehefa ny fitoriana ary ny atao, ny Tompo koa manome izay ilaina ho an'ny ankohonana. Apetrako amintsika tsirairay avy izay teny izay. Io Andriamanitsika io manana ny zava-drehetra io. Mahalala izay hahasoa ahy sy anao io. Izaho raha mahalala izay tsara ho an'io zanako io. Izaho raha mahalala izay tsara tiako homena an'io zanako io. Andriamanitra ve matory? Andriamanitra ve mitapina maso? Andriamanitra ve mitapina sofina tsy hamaly ahy? Tena rahalahy sy anabavy, ndao hiainantsika ilay filazantsara. Lasa nampitsanganiko nareo fa ny Tompo mampitsangana anareo a! Ka atsaho aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany. Henoy ny sitrapon'Andriamanitra. Inona no tian'Andriamanitra reglena amin'ny fiainanao? Inona no tian'Andriamanitra amboarina amin'ny fiainanao? Hanehoan'i Jesosy ny voninahiny. Fa ny zavatra nitranga tamin'i Jonah, tsy nilamina mihitsy ny fiainan'i Jonah. Nisamboaravoara lava. Satria taiza nanirahana an'i Jonah nefa taiza izy nandeha? Ninive no nanirahana an'i Jonah. Dia taiza izy nandeha? Tany Tarsisy izy nandeha. Rehefa nandeha izy avy eo, nisamboaravoara ny olona ary saika maty an-drano niaraka taminy tao daholo noho izy tonga tao. Tsy ao no nanirahan'ny Tompo azy. Ndany ianao mankany Ninive fa any no nanirahan'i Jesosy anao. Lasa izy nandeha nankany Ninive. Bebaka ny olona. Nesorina tao anatin'ilay sambo mihitsy Jonah fa nampidi-doza olona. Rehefa niala tao anaty sambo Jonah, lamina le, ah lamina le, lanin'ny trondro izy fa lamina le, lamina le tao anaty sambo. Fa i Jonah nalefa tany anaty trondro aloha. Fampianarana ho antsika daholo izany. Jereo misy point mila reglena eo amiko. Ataovy mise au point fiainanao eo amin'i Jesosy. Vitanao mise au point miaraka amin'i Jesosy io an! Tsy forcing. Tonga daholo izao rehetra rehetra izao. Tonga daholo ity rehetra rehetra ity. Tonga daholo ity rehetra rehetra. Tsy haiko. Mety toetra, mety toe-po, mety toe-panahy, mety fomba fanao, mety tsy fantatro e! Misy zavatra mila tian'i Jesosy amboarina ao ka atsao ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany. Haleloia! Apetrako amintsika izany raha lasa anabavy e! Jesosy, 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 Zanak'Andriamanitra, an'Azy ny tany sy izay rehetra eo aminy. Rahalahy sy anabavy, an'iza ny tany sy izay rehetra eo aminy? Any volafotsy, any volamena. An'iza ny volafotsy, an'iza ny volamena? Raha tiany homena anao ve io tsy homeny? Hein? Raha tiany homena anao ve io tsy homeny? Haleloia! Rahalahy sy anabavy, mandohalia, mandehana amin'ny finoana. Rahalahy sy anabavy, mandohalia, mandehana amin'ny finoana. Mandehana amin'ny sitrapon'Andriamanitra, fa rehefa mandeha amin'ny sitrapon'Andriamanitra ianao, zava-panahy no hamaika anao, zava-panahy no sahaninao. Tsy olana be aminao intsony ny resaka asa, tsy olana be aminao intsony ny resaka vola, tsy olana be aminao intsony ny resaka raha ara-materialy. Tsy miteny anao hoe hanan-karena, hanefoefo ianao, fa miteny anao aho hoe hikarakarain'i Jesosy izay fa manjary marary fo sy vizaka amin'izany ianao dia ny fivavahana sy ny fitoriana tsy ho ataonao intsony avy eo. Nefa mamaika an'i Jesosy aminao hitory, hanambara, hiteny ny zavatra ara-panahy, nefa ianao raha tototra amin'ny resaka ara-materialy tsy vitanao ny zavatra ara-panahy. Dikan'izay, voalohany ialao aloha ny fahotana. Ovay izay toetra tsy mety. Ialao izay fomba fanao tsy mety. Diniho ny fiainanao momba ny mombamomba anao ray manontolo fa za miteny fa raha olona tena converti nandray an'i Jesosy zany tsisy zavatra tsisy tsisy olana be ara-bola mandritry ny 5 taona 10 taona zany rahalahy sy anabavy a! Manana an'i Jesosy mihitsy fa matoa ianao zay a eo amoron-drano ianao zay. Mety efa zay Jesosy miala am Babylona ianao, miala am fomba tsy mety ianao, miala am fahazarana tsy mety ianao, tsy miala am'ireny ianao, tsy mandrotsaka ny fahasoavan'i Jesosy. Zay fotsiny anie le izy e! Zay fotsiny le izy. Ohatran'ny hoe zao aho vao nitory an'izany teto, raha ny fahafantarako azy. Fa mampalahelo anah mahita le olona ory, mahita le olona mavesatra. De za miteny ohatran'i Petera hoe za anie tsy manana volafotsy na volamena omena anao e! Fa ze ananako omeko anao amin'ny anaran'i Jesosy. Mankanesa ao amin'i Jesosy. Mankanesa ao amin'i Jesosy. Mankanesa ao amin'i Jesosy, Jesosy ilay fahafenoana, Jesosy ilay zava-drehetra, manome anao ny zava-drehetra. Haleloia! Mino izany ve ianao? Mino izany ve ianao? Tsy manala baraka be ve raha ohatra hoe ianao zanak'i Hery Rajaonarimampianina nefa tsy manofa trano? Iza, iza, iza miteny hoe tsy manala baraka izany? Tsy mahamenatra be ve ianao? Tsy haiko hoe raha. Raha cousin-n'i Obama fotsiny ary ianao dia mety efa menatra hoe tsy maharoa trano, na hoe tsy mahavita tsy mahavita tsy mahavita akanjon'ny ankizy, tsy mahavita écolage, tsy mahavita facture-n-jiro. Rahalahy sy anabavy, zany zavatra vital amin'ny fiainana. Fa za miteny aminao fa raha ao amin'i Jesosy ianao an, tsy hanala baraka anao Jesosy. Teneniko izany. Tonony aminao izany dia mamaha anao Jesosy. Hoy ianao hoe za ange tsy possible e, tsy mety mihitsy. Any aminao mihitsy mahatonga ilay izy tsy possible. Avec Dieu tout est possible! Enao mitsangana eo raha lasa possible mitsangana firy minitra zay? Za raha mitsangana eto te tsy asakadiny tsy manino. Haleloia! Rahalahy sy anabavy a, mila iainana koa le ten'Andriamanitra amin'ny finoana mba hitan'olona exemplaire ianao amin'ny resaka ara-materialy, amin'ny resaka ara-bola, raisin'ny olona ny filazantsara torianao. Haleloia! Sa diso ve zany zavatra teneniko zany? Asaivo mangina mipetraka aho raha diso zany. Fa tiako nareo ny tena hahalala ilay filazantsara amin'ny fahafenoana rahalahy sy anabavy. Za hoa tsy miteny hoe millionnaire sy milliardaire sy manana an'izao rehetra izao daholo fa manana ny ampy afaka manampy ny hafa ary tsy ananan'olona trosa, tsy ananan'olona vola. Haleloia! Zanak'i Hery Rajaonarimampianina hoa eritreretina ohatra na zanak'i Obama. Zanak'i Obama ve dia tsy handoa hofantrano, tsy handoa cola, tsy handoa an'izao ve? Fa inona ary ny dadanareo ve président de la république nefa tsy nareo no tsy mahaloa n'inon'inona? Nenao Jesosy no mpanjaka mpanjaka, ny tompon'ny tompo, tompon'ny lanitra sy ny tany. Nahoana ianao no fadiranovana? Nahoana ianao no tena hoe sahirana ao anatin'ny tena hoe fahantrana tena hoe tsy hita izay ilazana azy? Misy tsy mety ao fa amboary eo anatrehan'i Jesosy. Haleloia! Tsy nieritreritra hizara an'izany aho androany raha niainga tany an-trano. Mandehana amin'ny lalindalina kokoa ny resatsika teo. Fa tsy fantatro hoe misy zavatra mila reglena ao tompoko, misy zavatra mila amboarina ao. Dia vahan'i Jesosy io. Fa tsisy hoe olona miasa ve ianao iray volana dia tsy hita ihany ny zavatra tsy ny fivoaran'ilay fiainanao. Tsy normal izany rahalahy sy anabavy a! Tsy normal izany a! Olona miasa, olona mikarama. Haleloia! Raha olona ao amin'i Jesosy tsy manana asa, omen'i Jesosy asa ianao a! Rehefa hitan'i Jesosy fa ilaina izany. Haleloia! Te hiteny amin'izany aho. Projet anareo tanterahan'i Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia! Izy mameno enti-manana. Izy no manome izay rehetra ilaina. Mandehana amin'ny finoana, mandehana amin'ny fahamasinana, mandehana amin'ny fahadiovam-po. Jesosy mandrotsaka ny fitahiana rehetra. Ny zavatra toriko aminao iainako ary ny zavatra iainako toriko aminao. Haleloia! Haleloia! Hozy iza moa izy teo? Bertrand. Olona tsotra ohatrantsika ihany i Elia ko. I Elia dia olona tsotra ohatrantsika, fa izy nahery nivavaka. Tsy ilatsahan'ny ranonorana, tsy nilatsaka ny ranonorana. Manjary manala baraka an'i Jesosy isika rahalahy sy anabavy a. Manjary manala baraka an'i Jesosy isika. Mila olona mijoro, mila olona maty, mila olona réglo. Mipetraha aloha ihany fa mavesatra. Ao ve vao vita? Te hampahery anareo amin'izany teny izany. Io rahalahy sy anabavy me miakatra fa tsisy hoe hozy dadanay izay hoe rehefa miakatra ny rano rendrika ve ny sambo? Me miakatra koa ny sambo. Nahita ve ianao niakatra be ny rano dia iny fa sambotra tao ilay sambo? Sambo hafahafa izany. Fa za miteny anao fa na inona na inona fanonjan'ny fiainana, inona na inona zavatra mitranga, Andriamanitra manamarina ny olony. Na misy mosary aloha izay tena Andriamanitra izy tsy ho noana. Fa tsika indraindray sao dia misy filazantsara hafahafa any amintsika any dia hoe ory sy izao sy tsy mana. Ny Tompo manan-karena. Sao dia izy ianao hoe mivadika izany toriteny Rafely izany. Fa vérité izany, fahamarinana izany raha lazaina vava. Ilay teniko nolazaiko antanteraka sy marina teo. Mameno mihoatra noho izay very sy angatahana Jesosy. Aleloia! Aleloia! Miasa ny Tompo. Dia te hiteny anareo an'izany aho hoe. Regleo le fahotrana e! Regleo le tsy finoana e! Regleo ze tokony ho reglena e! Rotsaka eo fa reraka. Kely sisa e! Tena regleo. Zay mantsy le lazaiko anareo hoe tena hoe tiako be nareo amin'ny anaran'i Jesosy e! Tiako be nareo. Nefa za tsy manana volafotsy na volamena tena hoe hanomezako be anareo be da be. Fa ry dadako manana volafotsy sy volamena be dia be, tonga dia ndao any aminy miara-mangataka dia manome izy. Amen! Fa ny fitoriana ny filazantsara maimaimpoana. Raha misy noana, misy tsy manana sakafo, afaka omena. Fa raha misy montant be dia be angatahanareo amiko, za tsy dia manana an'izany. Za tsy manana volafotsy na volamena. Fa izay ananako, amin'ny anaran'i Jesosy, izay rehetra ilaiko isan'andro, iantohan'i Jesosy. Ny enao koa iantohan'i Jesosy. Haleloia! Ohatran'ny reraka nareo zany. Haleloia! Rahalahy sy anabavy, mahereza ao amin'i Jesosy e. Mila olona mahery, mila olona mijoro, mila olona tena hoe eo amin'ny tendrombohitr'i Karmela. Za izay manana an'i Jesosy. Ny fahotana hitsahanay. Haleloia! Ny fijangajangana hitsahanay, ny sigara hitsahanay, ny toaka hitsahanay. Ha? Vehivavy tsaratsara tarehy manadala hitsahanay amin'ny anaran'i Jesosy, tsy hahazo anay. Haleloia! Ny fampianaran-diso hitsahanay. Ianao hoe hanitsaka za tsy hanitsaka. Hanitsaka maiko nareo, hanitsaka mianarano, hitsahako amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia! Mandroso miaraka amin'i Jesosy. Haleloia! Nomen'i Jesosy anao maimaimpoana ny zavatra rehetra. Haleloia! Rahalahy sy anabavy, rahalahy sy anabavy, ny ara-panahy atao matanjaka, ny ara-panahy atao matanjaka, ny ara-panahy atao matanjaka hanampy anareo ny zavatra rehetra rehetra. Tsy hainao ve ny zavatra rehetra omen'Andriamanitra amin'ny malalany na dia matory aza izy? Zao, le ato amin'ny saina mihitsy réglena, le ato amin'ny fo réglena, finoana, Andriamanitra manome izay ilaiko, Andriamanitra miantoka momba izay ilaiko. Ny tadavin'ny devoly atao aminao, mikaraikona ianao ny amin'ny rahampitso, ny rahampitso ara tsy mbola eo. Androany iainana. Izao fotoana izao iainana amin'ny fiadanana, ny maly efa vita avelao ho any, ny androany izao izao, ny rahampitso ny Tompo indray miantoka azy. Ny rahampitso ny Tompo indray miantoka azy. Ny zavatra rehetra rehetra ny Tompo indray miantoka azy. Fa ho aleo ho avy eo ny rahampitso ahitako ny voninahitr'i Jesosy indray. Fa tsy hoe alina indray ity ny andro. Dia tonga maraina indray ity ilay andro. Tsy. Aleo avy ny alina atoriana. Aleo tonga indray ny maraina hitako ny voninahitr'i Jesosy. Sambatra izay manana an'i Jehovah Tokiny na ny andro avy ara memezany. Mimehy fotsiny izy amin'ny andro avy ah! Tongava ianao e! Iarahako miatrika amin'i Jesosy ianao. Haleloia! Mazava ve izay rehetra izay? Mazava? Marina? Marina? Nomen'i Jesosy saina ianao, nomen'i Jesosy fotoana ianao. Nomen, marina izany rahalahy sy anabavy a. Eritrereto, tsy, Jesosy tsy hanala baraka ny anarany izany. Be da be ny kristiana manala baraka ny anaran'i Jesosy. Ndao hivavaka isika. Vavaho ianao, vavaho eo anatrehan'i Jesosy. Raha te handohalika ianao, mandohalia mihitsy. Régleo izay tokony réglena. Mandrosoa amin'ny lalana tokoa. Anao, Jesosy, Anao no lahareko. Aleloia, Aleloia, Aleloia. Jesosy Kristy Rain'ny mandrakizay, Rain'ny mandrakizay ny anarako, Père éternel, Père éternel, tia anao io, mikarakara anao io, manana ny ampy ho anao io. Rahalahy sy anabavy, misaotra Dadany amin'izany teny izany. Latsaka izany teny izany. Tanonaka ny fony tsirairay avy. Hamaka izany teny izany, hamoa izany teny izany. Hamaha izay rehetra voafatotra izany teny izany. Hamaha izay rehetra rehetra voafatotra izany teny izany. Hanome fiainana. Oh, misaotra Daddy. Misaotra Jesosy. Ny zanako sy ny asan'ny tanako dia aoka ho adidiko ihany. Ho adidiko ihany. Ny fiainana omen'i Jesosy tsy fiainana mitsipozipozy. Tonga hanome fiainana, hanome fiainana be dia be. La vie en abondance omen'i Jesosy anao. La vie en abondance. Anaran'i Jesosy. Misaotra Dada, misaotra Jesosy fa nanome ny teny omenao. Fa mandrosoa ianao any amin'ny lalina. Zay no, zay no feno izy. Mandrosoa ianao any amin'ny lalina. Mandrosoa ianao amin'ny zava-panahy. Mandrosoa ianao amin'ny filomanosana fanahy ao amin'i Jesosy. Misaotra Dada. Aleloia. Eto koa moa tsirairay avy izay manana olana rehetra ara-bola. Jesosy mamaha. taminao Jesosy. Amen. Gratuit daholo izany. Tsisy hoe ravi-potan-drazana akory rehefa avy eo. Gratuit izany. Hihaino ange ilay zavatra rehetra niresahako teo e. Na manomboka androany, manomboka rahariva, manomboka rahampitso dia hitanao hoe what? Marina tokoa ity teny. Appliqueo fotsiny io. Tsisy olona hoe mihinana fanafody izany ka tsisy effet. Na zay an, diso ilay fanafody nohanina, na ilay fanafody tsy ampy dose, na tsy nohaniny mihitsy ilay fanafody. F'izao, raiso io tenin'Andriamanitra io ilay fanafodin'ny dokotera, ampiharo io, hitanao ny vokany. Hitanao ny vokany. Hitanao ny vokany. Haleloia! Tiako Jesosy rahalahy sy anabavy, ianao ve tia Azy? Miraiketa amin'i Jesosy. Miraiketa amin'i Jesosy fotsiny ianao. Zavatra hitantsika teo rehefa niroso tany amin'ny lalina Petera dia naninona ny inona ny zavatra nitranga? Feno ny trondro, tritra ny harato. Dia ahoana no nataon'i Petera avy eo? Tonga dia nanao business trondro izy e. Nanangana poissonnerie izy tatsy, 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 tatsy. Feno poissonnerie fa feno trondro avy any amin'i Jesosy. Izay no nataon'i Petera. Inona no nataon'i Petera? Najano ny harato, najano ny trondro, najano daholo ireny rehetra rehetra ireny. Fa nankaiza izy? Nanaraka an'i Jesosy izy. Rahalahy sy anabavy. Fa maninona tsy nentiny ilay trondro? Ha? Satria manjary maimbo trondro izy. Naninona tsy nentiny ilay trondro? Ianao nanaraka an'i Jesosy, feno trondro be ny entinao. Lazainao daholo io trondro rehetra rehetra io. Manome, manavesatra azy fotsiny ilay trondro. Fa ahoana? Navelany teo ny trondro hoe trondro ara feno iray ratsy vitan'ity Jesosy ity. Aleo arahako fotsiny io, avelako any izay trondro e. Indraindray ianao milanjalanja trondro hoe misy matin'ny asa mihitsy, miasa foana, miasa foana, be loatra io asa io manandevo anao. Tsy nilaina nentina ilay trondro fa mavesatra loatra. Dia misy zavatra mila avela, zay koa. Voatahy izy, ohatran'ny contraire be mantsy ilay zavatra nisy e. Fa toa ohatran'ny lasa mitohy indray ilay fitoriana. Paoly ary indray alina hatramin'ny maraina nitory foana. Raha tia an'i Jesosy ianao, voky ianao, ameo ihany, omeo indray. Izao an, ohatran'ny mifanohitra mantsy ilay izy e. Trondro nodedavina, azo ilay trondro nilaozana indray. Ohatr'izay io rehefa ao amin'i Jesosy. Dia tavinao ity rehetra ity, azo ilay izy aza. Kay zavatra tsy. Ny ahy Jesosy ihany angamba anampiny daholo ny zavatra rehetra. Sa ahoana zany ry? Anampiny daholo ny zavatra rehetra, tsy mifikitra tamin'ny trondro izy. Azonareo? Tsy haiko, mety asa, mety namana, ialana ny namana rehefa tsy mampandroso ao amin'i Jesosy. Haleloia! Zay, zay no izy fa tena io fitahian'i Jesosy io tsy zakanao io rehefa tonga a! Hoy ianao hoe tena Jesosy ihany fa manaraka ny zavatra rehetra. Iza no samy tsy vavolombelona hoe manampy ho azy ny zavatra rehetra? Haleloia, efa tsy vitan'efa. Efa zay, manampy ny zavatra rehetra rehetra. Mandeha ho azy ny zavatra rehetra fa ao amin'i Jesosy.